Very. Tantara nosoratan'i. Rabarinirina Ny Aina Erica. Tolotra, te handeha sahady indray ve izao ialahy ka? Hum, tena malahelo aho ka. Ka tsy maintsy mandeha akia ry Malala a! Zay anie le fitadiavana e. Shii, dia rahoviana indray izany izao ialahy vao hiverina ka? Ohatran'ny mahazatra ihany akia, isaky ny sabotsy. Hum, oa ka. Malahelo aho ry Tolotra a. Maninona moa raha tsy mandeha e? Lala a, ka tsika anie mila vola hikarakarana ny mariazintsika e. Afaka firy volana moa? Afaka 2 volana ko. Fa eny hoay e. Eny moa izany misy ko. Volana sisa. Ny taratasy fanasana ary ve izay tsy efa vita? Sady tsy moramora anie ny fiainana akia ry piso e! Mila miasa aloha izay vao mihinana. Eshi, dia rahoviana ary izany ialahy vao tsy hiala eto akaikiko eto intsony e? Mino akia aho fa mbola ho tsara ny fiainantsika dia tsy hisara-toerana intsony tsika. Fa hono hoa, inona aloha no entiko amin'ny malalaka rehefa miverina aho e? Ah, pozim-boalavo. Ohatray, fa manany ihany ve ianao e? Atao inona koa pozim-boalavo? Sa hamono tena? Chut, tolotra koa. Kay. Mba sérieux hoa ka. Kay, ka marina izany ko. Hitanao, misy voalavo manakorontana tsy misy atoriana izay ao amin'ny alina. Dia izay izao no hitako fa hoe mety. Aleo pozinina any ireo ho faty fa manakorontana sady manimba zavatra. Mety efa manaizana koa angamba ko. Ireny voalavo ireny mantsy hono tsy manondrana raha tsy efa misy bevohoka. Zay indray ianao. Efa hita fa hoe efa misy eo dia mbola zany foana ny averimberina amiko eo. Mba marary anie akia izany ry Malala e. Maty tsongo mihitsy ny olona ka. Ka mandreraka ko. Olo ty tolotra! Andao andeha sao dia tara fiara eto e! Ah, eny lesy a! Andeha akia ry Malala a! Indre tsara ny malalako a! Eny ary moko! Veloma ry tolotra e! Eo bisous kely aloha. Zay? Eny akia, veloma malalako. Dia toa izao foana moa izany lesy ity fiainantsika ity e! Mandeha lahady hariva dia mikandra herinandro dia mody sabotsy, tsy misy hikarakaran'ny ety an-tanàna mihitsy. Ka tsy maintsy miasa ko. Any an-tanàn-dehibe any anie vao misy asa e. Ety ambanivohitra na misy aza anie is kely karama e. Aleo lesy mihafy a. Aleo mihafy dia mandao ny tanàna dia mba mahazo misimisy. Eny e, marina aloha izany. Fa mandra-poviana hozy elah? Za aloha manana fanantenana e, hoe dray andro any a, mbola ho tafita tsika, mbola hanana fiara ihany koa dia za sôfera dia elah resevera, dia mody isan'andro amin'izay tsika mitsam amin'izay e. Mirediredy ve elah izany e? Amin'ity karama vao tonga dia lany, tsy ampy arako. Tsy voatery ka, ohatra hoe. Hamaky banky ve? Zany kosa aloha tsy poince e. Ny hatsembohan'ny tavana ihany ry baina ny antoky ny ho avy ah. Eny e, marina aloha izany. Fa mba ilazao ohatra ary ah. Sady miasa no miompy na mamboly. Dia sitrany hoe mba tsy mividy hanina moa ny vola mba tehirizina e. Zay izao ny hitako fa hoe mety. Raha za ve lesy no manao an'izany tsy ho lany consom ny tahiry? Zay indray le tia sy ny consom. Elah ty lesy dia tena tsy miova mihitsy ka. Isaky ny mihetsika ve lesy dia zany foana. Hatreto aloha dia zany e. Fa mba manana fanantenana ihany anie za ndray andro any e. Hum, ito ny taxi-brousse dia andao handeha fa tsy. Ho aiza? Eny marina. Aleo eny ambony fiara toy izay ny resaka e. Tairo ary e. Izay ilay malalako. Ary oviana re izay roa vao tsy hisara-toerana ohatran'izao intsony e? Izaho moa dia tsy maintsy mijanona aty mikarakara ny fambolena kelinay sy ny fiompiana keliko. Dia izy indray tsy maintsy mandeha mitady vola. Mba hanahoana re ny fiainako rehefa vita io raharahanay sy Tolotra io ka tsy ho eto anilan'i Dada sy Neny intsony e? Dia izaho irery izany ny hatory ao an-trano rehefa tsy eo ohatran'izao Tolotra fa mandeha miasa? Hum, izaho koa ity dia misahirana ka. Tsy ho hitan'Andriamanitra eny ihany ve izay hahasoa anay e? Ody ô! Ody kiry mino a! Ato ihany ve ndry e? Ah, Rondro! Ela akia izy izany. Ao mandroso aloha e! Manahoana ndry? Salama tsara akia, ary ndry manahoana? Izao ihany e! Sahirana amin'ny asa andavananandro kia. Fa nandalo tetsy amin-dry nenitoa za dia nivily kely ato aminareo. Izany? Ie, ary aiza akia dada sy neninareo a? Lasa any an-tsaha any akia ry zareo a! Za ato mikarakara sakafo. Hay ve e! Inona akia ny vaovao aty? Hum, nga dia misy e! Izao hanambady afaka 2 volana izao. Fa asaiko ndry amin'io a! Tandremo sao tsy tonga. Fa iza akia no vadin-dry? I. Eny e, efa hain-dry ihany fa i Tolotra akia a! Efa azoko an-tsaina ihany kia. Efa ela ihany koa izay niarahanareo izay. Aza manahy ndry fa tsy maintsy tonga aho amin'io. Eny akia. Sady izao vao tapa-kevitra e. Mety hoe tara be ve akia? Ay, tsy misy tara izany akia eo a. Mandeha amin'ny fotoanany foana ny zavatra rehetra. Marina akia izany Rondro a. Fa ato moa akia dia tsy mba misy masaka azoko aroso an-dry akory ko. Ndry koa dia misahirana, tsy manina akia izany a. Fa za aza efa angata-dalana ko, fa mba nandalo kely fotsiny kia. Eny ary e, dia misaotra betsaka nitsidika. Mampamangy amin'ny dadanareo sy neninareo any. Vita indray lesy ity ny herinandroko. Vita hoa. Andeha hody indray aloha mba hamonjy ny akany e. Hahita mino indray aloha. Na dia hoe 2 andro kely fotsiny aza. Efa sasa-miandry izao izy ao a. Marina lesy izany a. Fa henjana koa iny fiara vaky kodiarana iny a. Zao tsika lasa tratry hariva. Eny e, tsy olana lesy izany a. Rehefa tonga fotsiny tsika dia izay. Lalana efa mahazatra iny e. Ka tsy aleo ve lesy asiana cossom kely sa? Zay indray elah a. Za efa maika hita mino ka. Hita mihitsy le ty hoe tsy misy miandry any an-tanàna. Ka hodrisa kely fotsiny nely ty zany e. Amakiana an'ity lalana maizina be ty. Sady atao solona lampe de poche koa lesy a. Sa andany elah rery ka. Za aloha andeha hihinana lasopy etsy dia hijery ny pozim-boalavina farany mino aloha. Hay! Za raha aza mba mbola misy mpivarotra mivoko. Aleo aloha za etsy amin'ry tsena kely ry e. Ok ary e. Etsy amin'itsy bar itsy aho jerevan'lah rehefa avy eo a. Tairo ary. Aza matahotra ialahy fa dem kely fotsiny sotroin'ny bandy. Zay fa lasa a! Za avy nandray karama ve lesy dia tsy hisotro kely kosa e? Aa! Za angamba misy ivantanana mamaika any an-trano. Azafady anie e! Ataovy tapaka amin'ny bota. Ataovy amin'le arrangé a! Misaotra e! Dia mba asio atikena 1000 ariary se a! Aleo somary sotroina malaky ty fa sao dia tonga eo lery ka. Allo Pata. Ee, mila bandy indray? Ok ra-patro a. Dia firy no ilaina izany? Roa? Ok ary e. Tsy maintsy mahita aho ka. Rahampitso e. Ataovy milay fotsiny môjy a. Voaray rangaha Pata raha dem izany e. Dia ahoana lty? Mila olona indray hono lesy Pata. Ay. Kofbay roa no tadiaviny. Dia aiza no ahitantsika an'izany hozy ialahy ka? Itsy misy bandy mirevy. Hum. Dia mbola misy namany koa lasa any. Ry amin'ny tsena kely ry e. Mino aho fa miara-mody ireo. Dia ahoana? Dia arahana lesy dia samborina. Zany ve de tsy hain'lah e? Koa raha tsy bleu de chair lesy ny olona ka hanaiky samborim-potsiny eo e! Bandy matanjaka be ireo. Hitan'lah, tsy maintsy ho mamy io raha io, de ndray sisa no tadiavina hevitra izay hisamborana azy. Tandremo fa tsy azona koa fa bandy matanjaka be hiasany ilay mpata a! Marina izany Ben a! Milay nareo e! Ndraso, iny le iray iny. Lasa ao am-bara iny koa. Nanapoka kely ve sa? Andao amin'izay lesy fa hariva ny andro a! Mbola aiza ity lalana? Tssss, ok aloha lesy fa kely sisa. Ohatry le ty. Aleo faranako kely ity viviny ity dia ny taxi-tsika. Kay, kay. Ay, mangidy izany a. Loza izany fa tena Mamy tato kay le Carla ty. Ahoana re ny atao amin'ity e? Zany ny bandy andeha hody any an-trano e! Nandray karama de mamimamy! Mba marenina lesy fa mamenatra olona. Tsy maintsy babena ity fa tena Ty ve tsy anjera eraky ny lalana? Ao miakara lapa beko e! Ao! Oay! Mavesatra izany a! Oay! Toa misy manaraka anie izay izany e! Toy ny hoe misy manenjika anay izany. Mpanenjika lesy toujours afara ry Ben a! Marina ialahy aloha. Nefa engany ialahy sao tratran'io tsika de tsika indray no hanenjika azy avy eo. Efa sady babeny le ty an, mbola be baikobaiko ihany. Apetrako eo telah fa de miteny aho zay. Apetrao lesy fa tsy maninona, za nga haka laginina eo. Ataoko ahoana tokoa ny anaran'ity e? Za ndray ve no voasazy hiaka hidina eo raha sanatria ka misy fahaverezan'ity. Reraka be aho zany. Le mpanenjika nefa efa miakaiky ihany. Ah, aleo rangahy hiverina atsy anatin'ry dingadingana atsy aloha atsy ah. Mba marina e. Rehefa lasa ireny dia mivoaka moramora izay mitsam. Sady sao dia tsy fahavalo akory ireny fa za fotsiny no fatiny mihazakazaka eto. Lasa aiza izy teo? Nanjavona. Mety ao manodidina ao ihany ireny a. Eto ny ada tsy hitany ô. Le vendrana ty. Hatratritsika. Reo lty a. Asio entina mafana dia tonga dia trondromy amin'ilay mampatory e. Ataovy misimisy ry bainina fa mbola lavitra ny lalana a. Ok e. Zay efa fan, tero midotra ray avy tsika de lasa e, any anaty fiara vao mijanona. Henjana ihany iny a! Ao fa kely sisa e, za e! Velomy ary ny fiara de ndao tsika andeha e! Tsy nisy nahita ve aloha e? Tsy nisy nahita lesy a! Fa ahoana akia ry Mino izany vaovao ratsy izany a? Ary mitonia aloha ndry e. Ty misy rano dia sotroy mihitsy aloha ka. Tsy hita ange hono akia Tolotra sy Lefy e. Efa omaly ry zareo no tokony nody. Nefa anie hatramin'izao dia mbola tsy hita izay misy an-dry zareo e. Mitonia aloha ndry e. Mety mbola sahirana izy androany dia mety rahampitso angamba vao mody. Akia Rondro a! Ka tsy izany anie ilay izy e. Efa tonga teny amin'ny fiantsonana mihitsy ry zareo niantso anà farany omaly. Dia loabaty ny finday any avy eo. Dia izay no resahako tamin'ny zareo farany. Izany hoe inona hozy izy ndry izany mahazo azy ka? Ah, dia tsy haiko intsony akia. Vatan-dehilahy efa nikaroka eran'ny tanàna rehetra. Hatrany anaty renirano anie akia e. Fa tsy hita. Tena very akia. Tsy hita ny vadiko. Ary tsy nisy nahita ve ry zareo teo amin'ny faran'ny taxi-brousse? Sao dia hoe taraiky any an-dalana any hono hatramin'ny fiara nitondra azy? Ah, ka ilay tompona bara teo amin'ny fiantsonana ange nilaza fa nisotro toaka teo hono Levy e. Dia mamo. Dia tolotra mibaby anazy avy eo dia izay no hitan-dry zareo farany. Ngaky, izany hoe teny an-dalana hody izany zareo no tsy hita? Tena izany mihitsy akia Rondro a. Ampio ahy kia a. Ok izay kia. Andao tsika sy ndry hiaraka ho eny amin'ny mpitandro filaminana. Ndao ary e. Oay! F'aiza ity tsika izany? Ialahy ihany no nahatonga an'izao. Mangina aloha fa misy olona izany. Hay taitry lisany. Tonga soa ny vahiny e. Ahoana? Tsy noana? Sao dia hisakafo aloha e, an? Fa aiza izay izany Razoky a? Dia manao inona aty koa izay? Aty lesy ny atao hoe ampamoizan'aina ary miasa an-terivozona no atao aty. Mazava amin'iza ve zay e? Tssy! Koa raha tsy vendrana ako hoe hiasa an-terivozona aty amlah? Za angaha nangalatra sa namono olona? Andao lesy sao dia olotolotra, ndao! Zany ary aloha ny vody basy e! Mody aiza? Izany. Oa. Tena tsy misangy reto a. Aleo mangina sao dia azo eo indray. Bandy ranjanana roalahy be samy mitazona basy no namely an'i Lefa. Aleo aloha mangina sao dia ho fatin'ireto eto koa ka. Sady tsy mitsitsy mihitsy ny fahitako azy izany a. Zao no izy an. Manomboka androany dia zao ny asa an'lisany. Ie. Mitaona izay tany avy atsy anatin'itsy lavaka itsy aho ho ery ambony rano ery. Sady manivana. Manivana ahoana moa izany tompoko fa tsy azoko? Manivana volamena lesy ah. Dia safira koa indraindray. Ampianariny lisany e! Fa zao aloha. Hein? Aza mieritreritra no hitsoaka atsy za mihitsy fa ry amin'ry tongony ry a! Misy tsatoka maromaro eo ny fasan-drazan'ny lisany. Reo zao a! Reo zao nefa nanandrana nitsoaka tato fa tsy nisy velona. Ny sasany lanin'ny alika, ny sasany main'ny herinaratra. Ny sasany voatifitra. Mazava amin'izany ve izany e? Eny tompoko, mazava izay. Dia izao koa. Eh? Isan'andro aho tsy maintsy atao mahita volamena na vatosoa fa raha tsy izay aho tsy misakafo lisany. Izany hoe volamena takalo sakafo. Mazava amin'izany ve izay e? Eny tompoko, mazava izay. Dia raha mahita safira topy aho, ohatran'ity an-tanako ity nareo, dia omenay prime. Izany hoe tsy miasa 3 andro lesy fa mihinan-kanina fotsiny ah. Mazava amin'lah ve izay e? Mazava tompoko. Ka andao ara teriny ery am-pitrandrahana e, dia atoro an'izay tokony hatao lisany. Fa angaha tsy hisakafo indray aloha e? Ohatran'ny noana be mantsy aho izany. Aleo Rabitso e! Efa hoe tsy misy mahazo misakafo izany raha tsy mahazo volamena. Mazava ve izay e? Mazava, mazava izay. Ah! Tsy maintsy hoe mazava moa izany raha te ho velona koa. Mba aiza ho aiza ary misy an'ity toerana ity e? Voarakitra ala tsy hita izay fiafarany. Eto koa amin'io ohatr'ireny tobina miaramila hitako tamin'ny horonantsary ireny. Ry ambony re ah, misy mpiambina mitily sady mitana basy maro vava. Ny toerana amin'io ah, voadidina fefy tariby misy herinaratra mahery vaika angaha hono ireo. Trano labasy ny toerana ary misy alika lehibe anankiroa mandehandeha rehefa tonga ny alina. Za kosa aloha tsy maintsy tafavoaka ato e. Na hamozaky ny aiko aza dia tsy maintsy. Tsy misy asa terivozona mandra-pahafaty izany io. Aleo aloha mody hendry be. Oay! Le safira tena top ty hitako ty. Hum! Tsy omeko an'le isany kosa aloha ty a. Tatahako kely amin'ny nifiny sisin'akanjoko dia aleo alefa ao. Zay. He! Ino ty ataon'lah a? Ah, tsy izany hoa tompoko fa marary be ny nifiko dia mba fafako amin'ny akanjoko e. Ny tanako maloto be koa. Hay, noheveriko fa manao fika maloto. Dangy ialahy fa ataovy. Aleo aloha mankarary tany indray fa tsy nahita rasefo a. Ndehana e, tandremo fa tsy mikaly vao tsy mahita eo a. Voaray sefo a. Aleo mba. Hanangona izay azoko angonina aloha ny bandy fa tsy misy asa maina fotsiny amin'ilay izany eto kosa aloha. Sady tsy maro be koa ve moa ny mpanompon'ny isany e? Avy eo hita eo ihany izay atao. Soa ihany aloha fa ny akanjo sy ny vola kely ary ny fitaovam-piasana vitsivitsy no tsy norarahian-dry zareo e. Ny finday ihany angamba ny atahoran'ny zalako sao dia hoe ilazana vaovao sy ny sisa. Aleo aloha rangahy hanararaotra kely hiresaka amin'i Leva amin'izay amin'izao fotoana fialan-tsasatra kely misakafo izao a. Holy ty Raleva, avia aloha elah. Ahoana ity ry Tolotra? Ohatry, tsy tezitra amiko intsony angaha elah io? Efa ho tapa-bolana mantsy izay nilongolongo be foana ny akamako a. Asa hoe malahelo amin'iny ve sa. Sss, avelao any lesy izany a. Fa hono hoa, elah ve tsy mba mieritreritra ohatr'ahy koa hoe hitsoaka? Amin'ny fomba ahoana moa lty e? Vao mihetsika anie elah dia hita amin'ny mpiambina e! Raha amin'ny alina indray horodorodetin'ireo alika be roa ireo, hotifirin'ny mpiambina ambony ry, ary ho main'ny herinaratra. Tsy aleo ve lesy miafy eto ihany a? Eto mba mihinana ihany fa tsy hoe maty noana akory. Zay le mahavoalahy zay a! Maninona? Mba alefa lavitra lesy ny saina. Mandra-pahoviana ialahy ny hiaritra eto? Ary ahoana hozy izy ny any an-tanàna amin'ny lahy ty very ty? Fa hono a! Fa elah ve zany manana fomba ialana ato ka? Eny lesy a! Zao a! Ny fahavononan'ny lahy fotsiny no zava-dehibe. Dia mila miady koa lesy vao mandresy a! Azo? Eny e! Vonona zany aho hanaraka ny lako. Zao ary. Ein? Anio misasaka ny alina no miainga tsika. Efa tapitra mandry daholo koa ny mpiasa amin'izay. Za no manao ny plan rehetrarehetra fa elah manaraka ahy fotsiny. Raikitra? Raikitra izany e. Zay izany. Ary andao hiasa fa miantso ange ingahy lehibe izany e. Voasiko moramora eo fotsiny lah raha alina. Ok ary. Leva, olotira leva. Ah. Andao andeha. Moramora elah fa tandremo sao misy mandry eo ah. Dia ahoana ny paika? Zao ah. Ingao moramora ny labasy dia mivoaha moramora elah. Dia ahoana ity le alika be anankiroa ao io ah? Sss, efa maty lesy ireny ah. Hay! Nomeko sakafo misy pozim-boalavo ireny alohan'ny hatoriana teo. Fa taiza elah no nahita pozim-boalavo lty? Pozim-boalavo nampitondrain'i Mino ahy lesy e. Hay! Nanafatra ahy izy mantsy. Ary aza be fanontaniana fa ho tratra eto ihany anie tsika ry bainina e. Hay! Indao ary e. Dia ahoana indray ary izany manaraka fa tafavoaka ny lasy tsika ity? Mandady aloha e. Tandremo sao dia hitan'ry mpiambina mitsiritsiry ambony misy jiro ambony ry a. Ie. Tsy misangisangy io fa tonga dia mitifitra raha vao mahita antsika io. Deba mantsy izao efa tapa-mandry avokoa. Eny lesy a. Loza fa mitaratra mankaty amintsika anie ity izany jiro izany e. Dia ahoana no atao? Calme aloha e. Dia moramora. Aleo mikitidy moramora manaraka an'ity tatatra maloto ity. Mahasiso ity izany a. Sady feno voalavo. Zay efa nifindra toerana ny taratra ny jiro. Miakara haingana e. Dia manararaotra mitsangana mandeha tsika. Ty. Tsy eto ilay fefy tariby misy herinaratra mahery vaika. Eto vao hitako eo ny fahaizan'lah, na maty na velona androany. Dia ahoana lesy ity ry Tolotra? Fa adinon'lah ve aloha hoe maçon tsika mijanona e? Tssy, dia inona akia ny idirany? Mbola ato anie le paisa coupante fanapahana tariby iny lesy e. Ay e! Misy concours ilaina saingy tsy ilaina izany fa mifono plastika koa ny tanany ity e. Ay e! Jiro iny no nanovako azy. Zay dia vita. Ny fe sisa ny atao mafimafy fa tsy maintsy hanenjika antsika ireny rehefa maraina io ny andro. Mitsangana daholo. Ambony ny tanana hoe. Mangina e. Misy nitsoaka any a! Tsy hainay hoe iza. Jereo tetsy izy nivoaka. Novonoiny koa ny alika. Hum! Notapahany ny tariby misy herinaratra. Tsy maintsy mahita lisany androany. Tena le Roland tonga farany tamin'ny tapa-bolana ireny nitsoaka io a! Zao dia njao elah a! Eh! Dia mitondrà bandy telolahy hiaraka amintsika. Andao hanenjika an'ireny. Ho raharaha ny antsika raha mitoroka any amin'ny zandary any ireny a! Marina e! Ho sarona ato tsika ny farany. Voaray sefo a! Zao a! Eh! Rehefa hita tonga dia tifiro aza nananena maso mihitsy. Ny maty ihany manko no tsy miteny. Eto tsika nivoaka. Teto mantsy le biriky reny no tafaporitsaka. Ataoko fa mbola tsy lasa lavitra akory reny e, sady tsy hahita lalana. Ho aiza eo elisany e? Tsy hahita lalana amin'io ala be mikitroka io elisany. Reraka lesy aho izany tolotra sady noana. Efa amin'ny 10 ora ve izao? Nefa mbola tsy nisakafo ihany. Fa le sakafo ve ny problème ny lasa le ahatafavoahana amin'ity lalana ity e? Ka ny tsinainy tsy mba vatsy e. Fa angaha elah io tsy mba noana? Olo-ty Raleva. Hein? Re tsy misy akondro. Sady masaka be izy izany a. Iny tokoa. Aleo rangahy reo nataontsika am-paritra. Avotra isika. Tolotra. An? Fa ohatran'ny poakaty daholo anie izy izany e. Loza. Menarana be. Malaky ity ilay fahafatorana iny tongotro a. Olo ty e. Tazomy aloha ny lohany e. Dia andraso anaovako azy. Ny tahotra ary toy ny inona ko lohany a lohany. Fa ialahy ve adala e? Andraso aloha e. Kintaiko ty an. Dia sikiriko amin'ity fantsika ity ny voamasiny sy ny atidohany. Aleo fa fantsihantsika eto amin'ity vatan-kazo ity. Zay, vita. Saika ratsy iny a. Misaotra letsy e. Fa iny menarana iny ve izany mihinana an'ilay akondro? Voalavo lesy mihinana an'ireny a. Hay! Fa izy mihaza voalavo mihinana an'ilay akondro. Dia inona indray izany no hanintsika sela? Tsotra be izany e! Ity menarana ity lesy a! Fa izany lesy le karla reny. Efa ela ihany nivezivezena tato anatin'ity ala be ity izay a. Mbola tsy nahita na ny anankiray amin'ny zalaza. Tena tsy misy fomba ahitana azy mihitsy a. Le tary teo izao mba nahitana dian-tongotra dia izao tsy misy indray. Matevina koa ny ravin-kazo. Mino aho fa tsy mbola lasa lavitra ireny e. Ho aiza eo? Tsy maintsy amin'ity ambanimbany ity ny lalan'ireny fa tsy hahavoadingana an'io tendrombohitra io mihitsy ireny satria sady noana no reraka. Za koa ra mba mahatsiaro noana ihany ko. Ndraso aloha e. Ndao marina aloha tsika hipetrapetraka kely hihinana an'ireto vatsy ireto. Marina lesy zany an. Olo ty e. Ah. Hitan'lah ve ry? Inona lesy zany? Ry setroka ry lesy e. Ry avaratra sahabo 2 kilaometatra ry, sûr aho fa ry zalahy reo. Mety mitonon-javatra angamba. Andao jokoina e, any izany ny lalana. Tena vendrana mihitsy. Eny hoa lesy, za tsy mba natazana an'io setroka io a! Haingana ry zalahy, ndao! Ahoana lesy? Tsara? Milay ka! Androany aho vao nihinana an'ireny, matsiro a! Raha mbola misy iray toa an'iny izao any a, atao vatsy. Tamana be lety. Za raha aza mba nisy an'iny aloha ko. Raha tsy nahazo an'iny sokiny iny izany tsika mitsam dia sahy lahy tokoa ve nihinana an'ilay menarana teo? Ko raha tsy inona ko, tsy aleoko ve maty mosary e? Fa zao aloha e, andeo tsika hiala teto fa efa akaiky ny mpanenjika. Sur mihitsy aho mantsy izao fa hitan'ny zalahy ilay setroka nitonoantsika an'iny sokiny iny. Saingy tsy azony hohanina manta moa izy iny ko. Marina izany e. Oay lety e! Toa tafavoaka ny lalana tsika saingy toa honahona be ito aloha ito. Dia ahoana? Hiverina ve? Aa! Dia ho raisim-potsiny angahy lahy. Tsy maintsy mandroso lesy e! Sady reny ny mpanenjika, tazany lahy. Ie, misy dimilahy reny. Reny letsy a! Reny anaty honahona reny, tonga dia tifiro e! Tsy mety vody ty a! Andao hijoboka ao anaty honahona ato, tsy hamelantsika ireny, haingana e! Tsy ahakijanona mihitsy izany tifitifitra izany a! Mitandrema ialahy, mahaiza mandeha anelanelan'ny zozoro fa tsy voa izany e! Hay! Maty aho lesy a! Ah! Ah! Kay! Voa angaha ialahy? Ah! Latsaka ato aho. Misy lalina be ty. Tess to miaingana lesy za. Malaky ity ah. Malaky elah. Elah koa lesy zany tsy efa hita fa misy voahirana mbola tetezina ihany. Angaha io mazaka anlah. Jereo. Efa akaiky ry zalahy fa haingana e. Tsy nitifitra intsony ry zareo fa lany angamba ny bala. Aleo lesy lany any ah. Amin'izay mitovy tsika. Fa Olo ty a! Mangidihidy be le ty lamosiko ato e! Jereo kely aloha e! Jereo! Ao e! Io! Kay! Oay! Aa! Aleo aloha tsy miteniteny fa sao dia hanahirana eto ty. Tsy misy ninininona lesy eo a! Andao fa efa tafita tsika e! Andao ary e! Tafita aloha tsika. Ry zalahy mbola ao anatin'ny honahona ihany. Ao. Ao amin'izay hoe jereko tsara le lamosin'ny lahy teo sao de. Fa inona le tiany ao e? Ohatry, ary ataon'ny lahy inona iny antsy iny? Edita lesy ny lamosin'ny lahy. Aa? Tamin'le latsaka tao anatin'le rano teo. Aa! Ohatry, torany ity marina. Zara koa ze lahy torana ahafahako miady amin'ny fahavalo aloha ko. Aleo aloha esoriko ireto dity ireto dia afeniko atsy loha aty dia ady aho fa efa akaiky ny fahavalo a. Aleo hifampitady ato anatin'ity ala be ato ity. Efenako eto ambony hazo eto aloha. Iny eny fa tamin'ny anankiray. Velesiko amin'ity maritoa ity elah androany. Iny elah. Vita aloha iny indray iny a. Aleo indray aloha hikaraka eto ambonin'ity hazo eto dia zeraiko amin'ity vato ity avy hatrany izay mandalo eto amin'ity malalakdalaka ity. Ia! Zay koa ny elah. Aiza indray no manalaka? Iny misy iray. Maintsy handalo eto anelanelan'ity vato iny. Aleo andrasako ato ambadika ato dia velesiko ny mato indray. Inona ialahy? Zay, aleo hamonjy an'i Leva amin'izay ka. Fa aiza ity tsika izany? Hay velona tato ialahy. Andao handeha aloha fa mbola misy roalahy any a. Aa, fa aiza ny telolahy ka? Efa maty klesy e. Ay. Ary haingana fa mihariva ihany anie ny andro e. Ndao ary e. Dry. Ary toa tafaverina eto amin'ilay gony masaka indray ity tsika. Tena very lesy tsika. Very koa ny sainy lety. Akondro hafa lesy io ah. Andao hihinana dia mitondrà izay zaka fa ity ny sakafo hariva e. Eny marina, sady mbola manjavona koa ny masoko. Misaotra letsy a. Nahazo betsaka ve lahy? Efa tokony hanainga indray mantsy isika mandra-pamaizin'ny andro dia avy eo mitady toerana hatoriana. Tsy lasa intsony aloha ilay mandeha amin'ny alina fa aleo maka aina ka. Rahampitso indray tohizana ny dia. Tapa-bolana izay tsy nahitana an'i Leva sy Tolotra. Efa tena lany aiky ny fokonolona sy ny zandary. Ny olona sasany koa aza moa dia tsy miala eo amoron-drano eo mihitsy. Miandry ny razana hitsingevana hono. Eh, ary ity mariazinay sy Tolotra afaka 2 volana sy tapany. Ny fanasana efa naterina any amin'ny mpanao azy omaly. Dia ho aparitaka ve sa tsia e? Tena mafy ity ka, nefa dia tsy maintsy eretana. Eny e, soa ihany aloha fa mba misy an'i Rondro namako manaiky hanala fahanginana sy hipetraka aty aminay. Raha tsy izany angamba dia efa tena tsy haiko intsony. Mino a! Nga ndry mbola tsy matory ihany akia? Hay ndry ihany izy ity Rondro a! Tao ahoana akia natory amin'izao a? Jeren-dry ireto fanasana be dia be ireto. Atao ahoana ireo? Atao ahoana moa e? Sady ndry nga tsy manana fanantenana ny hiverenan'ny tolotra intsony ka? Tena efa tsy haiko intsony akia ka. Indraindray toa misy. Indraindray toa mampamoa fo izy ity e. Za ki mino fa mbola hiverina zareo a. Rehefa tsy hita izay ny fatiny a, mety hoe very fotsiny izy. Fa mbola hody na nirahan'ny patron-ny haka entana any alavitra any. Mety nantsoiny tampotampoka izy tamin'ilay nody hariva iny ohatra. Enga anie akia. Ary andao aloha hatory amin'izay ka. Ohatran'ny tonga izany torimasoko izany. Bonne nuit ary ndry e. Bonne nuit Rondro a. Za indray ity no toa lasa tsy mahita tory mieritreritra. Lasa aiza tokoa ary izy roa lahy ireny? Hatreto aloha dia hoe very fotsiny. Raha ny raha patron ve izy tsy hiantso? Sa adino ny findainy? Dia tsy ho tadidiny ve ny laharan'ny finday amin'iny? Sa nisy biby nihinana dia tsy hita hatramin'ny fatiny? Lasa lavitra koa izany saiko izany ka. Mety mba malahelo an'i Leva koa angamba aho ka. Aleo hitady torimaso amin'izay. Saika tsy naraina ihany lesy ny andro a! Nahita an'izay natory teny ambonin'ny hazo izany. Ka tsy maintsy teto no natoriko. Raha teny ambany mantsy mety nisy biby dia nandalo teto. Na ihany koa ireo mpanenjika. Marina aloha izany e. Fa ahoana indray aloha ity tohin'ny diantsika ity androany? Mankaiza sy mankaiza indray tsika? Izao e. Efa ety ambony hazo ety ihany tsika dia aleo hihazo hiakatra ery ambony be ery. Eny mba hitazana ny tokony hizorana e. Eny ary e. Za heno eny sao mbola any ny mpanenjika. Mino aho mantsy fa efa nifoha maraina koa izay ry zalahy a. Dia inona ny hitan'lah ao? Tsy misy afa-tsy ala be lesy e! Very tsika. Ndraso e! Ry sahabo 10 kilometatra ry misy setroka. Toa mandeha izy izany a! Angamba mpanao lalana? Sa fiara ve? Nefa raha fiara ve hiakatra ny setroka? Mety setroka na bulldozer angamba na rony gradera mpanao lalana irony. Aleo lesy angamba mizotra mankany ka mbola lavitra ihany iny a! Ka midina ary e! Ohatran'ny maheno olona miresaka koa aho zany, tsy hay hoe iza? Tairo ary e! Tazy kely aloha ity sakaosiko ity fa manahela ny fidinako eto ka. Ho tratra eto ihany tsika. Tairo ary e! Tsipazo. Efa ho ora roa izay tsika no nandeha. Izany hoe tokony ho 5 kilometatra eo izany izay no vitantsika. Mbola ho ela? Fa ry zalahy angaha tsy nanenjika intsony? Sûr aho fa manaraka ao ireo a! Mety hiantso renfort mihitsy ary raha hitany ireny namany naratra ireny. Fa naninona tokoa moa izany any navelan'lah ho torana fa tsy mba niady e? Sitrana ahy mba nahafaty roa. Ah, dita roa kely ireny aza nahatorana lako, mainka avy eo fa hifanandrina amin'ny antsy sy sabatra. Olo ty e, toa hantsana be anie ty aloha ty e. Eh, zay vao tena very tsika. Dia inona ny hevitra? Ss, tsy maintsy hidinana lesy ty ah. Mahereza aloha fa haka saina kely aho aloha. Ty aloha ny rano sotroy e, ty. Ary, ho eto aty ary. Zao ah. Re misy vakan-kazo midina manaraka an'ilay hantsana. Dia midina manaraka an'iny tsika. Eo mikorisa dia midina avy ery amin'ny rivaty ry. Farany tsambikina amin'io vaha matevina ambany ry. Io ve tsy 3 metatra fotsiny e? Ka ndao ariko. Raikitra e. Eo ny 5 aloha dia lasa izao. Aiza ry zalahy teo ity a? Ho aiza amin'iny hantsana be ity reny e? Mety eto amin'ny manodidina eto ihany reny fa jereo tsara aloha e. Savasavao daholo ny lobolobo eto. Alefa! Tsisy ity a, tsisy. Dia aiza ary? Efa reny ambany reny, mafy lisany ka. Taiza ny lalan'ireny teo? Tena nidina teto reny a. Andao koa mba eto ny lalana e. Lasa, haingana e. Ay, oay, tena misaringotra a. Ah, vonjy eo. Moramora ihany lesy a. Vonjy eo lesy. Sady araho maso tsara ihany izay alehan-dry zalahy. Ary raha iza le ty izy telo mitsam teo a? Toa tsy re tsaika intsony. Inona no nalahelo azy aleha ihany e? Ny diantsika tohizana. Mety efa taraiky ihany ireny satria izy no nanodidina tary amin'le honahona tary e. Marina izany e! Aleo tsy hifampiandrandry fa lasa lavitra eo ihany ireny a! Zay ary lerony dia tsy hita sahadiko. Jelagna aza ny katsakatsaka any ambony any zany e! Tsy ho ela ireny dia hilavo lefona e! Reraka lesy aho zany e! Nefa ry zalahy efa akaiky eo. Marina tsy ho tratritsika. Aza milavo lefona zany lesy e! Efa akaiky hivoaka angamba isika izany fa ohatry ny manify ihany izany ala izany a! Araka an'ity lalam-by ity ry bainina. Fa avotra ahoana aloha ity e? Ry zalahy ary mbola aorianantsika ao ireo mihazakazaka be ko hoe avotra ahoana? Tsy raharahako izany e! Efa afaka manaraka an'ity lalam-by ity aloha dia izay. Tsy hisy gara ve any aloha any e? Oay, tetezina lava be ty. Tsy hoe efa ho 50 metatra ve io? Oay le ty e! Ino ty misy lamasinina mipoitra? Dia ahoana ty? Hiverina tsika? Aa, mandroso ka! Oay! Efa akaiky kely anie izany e! Tsy afaka isika. Aa! Aiza izy teo? Tsy hita. Tena tetezin'ny lamasinina teo angamba. Jereo e! Arony ambany rony ny fatiny, hitan'i lava io e! Ie, reny atsingevan-drano reny. Inona moa izany fa tsy andao hiverina e! Tss! Dia inona ny kozina ingahy lehibe? Tena nazy fotsiny lesy ny marina a! Ny azy anie ny atahorany hoe tafavoaka velona ka hitory azy amin'ny zandary e! Hay tokoa moa! Ndao ary hiverina e! Aiza ary lefa? Tafasaraka ihany izay roa lahy farany. Maty sa velona lery e? Mba nahay nilomano ihany ve sa ary tsy ny akanjon'i lery ve ry amoron-drandria? An, andraso aloha alaiko. Ie, izy ity. Aleo jerijereko ihany lery fa sao mba hitako eto ka. Ary ny entako ve aloha mba daholo ihany e? Indrindra fa le ah mbola reto iny kay ka. Ary aleo hiverina hanaraka ilay lalamby fa ry zalahy mpanenjika efa hitako niverina lasa any. Za koa moa mody maty fotsiny tiako. Reraka zany e. Sady noana ihany koa. Aiza marina ary izay leva e? Dia inona no lazaina ny any an-tanàna? Ah! Efa tsy maty aloha za dia izay e. Ity rehefa tonga any. Aiza marina moa izany ity toerana misy ahy ity e? Ary tsy leva ve ity ifanenako ity e? Ie! Tena lery mihitsy ity. Ary avy aiza? Leva! Leva! Ary taiza ialahy e? Zalahy ve izao no tokony hanontaniako e? Hein? Hisy avy nisakafo lesy za. Voako indray le ty. Ohatray le ty. Dia mbola mihoe ihany le ty amin'io. Fa taiza ialahy no nahita sakafo? Fa ahoana no tsy nahafaty an'lah ka? An? Sady toa tsy lena akory anie ialahy e. Lazao ahy lesy e, an? Ty aloha ny mofo hano e. Le ambiny nividianako boda tamin'iny nividianako kaly. Ka zao lesy e. Rehefa akaiky le lamasinina dia namonjy an'le vy iray teo amin'ny sisin'ny tetezana aho. Le lamasinina moa efa somary nandeha moramora nahita antsika iny ka mora tamiko ny nijampy tamin'ny vatany. Ny le akanjo nisikinako nilatsaka tany anaty rano tany. Ry zalahy tsy nahita satria tany ambadika an'le lamasinina. Dia rehefa nahita gara aho dia nidina moramora ary nisakafo aloha no nataoko dia izao niverina nitady an'lah izao. Mafy elah ka. Za ndray an, rehefa akaikin'ilay lamasinina dia namonjy ny latsaka tao anaty rano. Tsy nihetsika aho fa dia nentin'ny rano teny fotsiny. Heverin'ny zalahy fa maty angamba dia lasa ry zalahy niverina. Fa eto marina aloha ny akanjon'lah ka. Misaotra letsy a. Fa inona ny anaran'ilay gara hitan'lah teo? Tsy tadidiko a. Fa nanontany olona aho dia hoe maka aty hono ny zotra any Fianarantsoa. An? Mbola misy 50 kilaometatra any ho any angamba vao tonga any. Tena loza izany. Hay ve tsika mitsam aty Fianarantsoa e? Lasa lavitra. Eny e, fa efa tafavoaka aloha e. Aleo manaraka an'ity lalamby ity dia rehefa mahita gara dia miandry lamasinina. Ok lesy a. Tonga ety an-tanàna ihany lahy isika. Hita hoa. Ahoana? Tsy kosema kely ve aloha tsika? Ah! Efa fay aho, tena fay aho. Aleo hilamina mihitsy aloha. Tsara izany e. Eh. I Mino koa izao mety efa mitsena antsika aty amin'ny fiantsonana ety a. Ay. Hum. Efa natsoko tamin'ny taxiphone izy tamintsika vao niainga tany. Ay. Hum. Oltia. Hum. Fa tsy mino sy rondro ve ry e? Tena saro-pisaina marina. Ie. Izy roa vavy mihitsy io. Aleo tapenako ny masony. Iza ary ô? Belaka a! Oay e! Tolotra kay! Tolotra sy leva! Fa taiza foana nareo e? Eh! Very izay e! Very! Tsy ry ange nareo raha tsy reraka be ery e! Volombava lava be! Nareo maloto sady ohatran'ny masisisy izany. Fa nisy inona e? Efa hoe very ho'ako. Fa aleo any an-tanàna tantaraina eny izany e. Efa vita ve aloha ny invitation mariazintsika e? Ie, efa vita iny fa izany hoe mbola tsy voazara. Aleo fa rahampitso tsika manaparitaka ny fanasana e. Sady mividy akanjo izay ilaintsika rehetra e. Miaraka isika efatra. Fa misy vola ve izany any aminao? Manam-bola elah? Jereo reto, amidintsika ireto. Ny ambiny hanaovantsika mariazy a, hanaovantsika trano a, dia hividy fiara ihany koa tsika. Oh ry Tolotra a! Fa inona izany reo e? Volamena dia safira amin'ilay top dia vatosoa isan-karazany. Fa ahoana ity nazahoan'lah an'ireto a? Mba naka ny anjarako aho lesy a! Hay! Vidy kasasarako. Angaha ialahy tsy mba naka ka? Sa nomen'lah an-dry zalahy daholo? Fa ry zalahy iza aloha izany resahanareo izany e? Resaka lava be akia izany ry malalako a! Aleo rehefa any an-trano tsika dia miresaka. Eny indray ary moko. Tonga ihany ilay ity ilay andro malaza antsika. Tena tsy nampoiziko mbola hahita maso anao indray aho marina. Raha mba fantatrao mantsy ny nahazo ahy taty tamin'ireny fotoana ireny ah. Na izay ihany koa aza ange aky tsy nanam-po nahita anao intsony e. Niasa mafy. Ny mpiambina amin'io tena masiaka dia masiaka. Toerana tsy fantatra intsony hoe taiza. Sy ny sisa tsy voatanisa e. Avelao izany ho any e. Fa ity raharahantsika ity aloha atrehina. Faly ve aloha ny malalako fa tanteraka ihany ny raharahantsika e. Faly ako. Ahoana moa any tsy ho faly? Sady tsy vitan'ny hoe nody ihany ianao fa nitondra voan-dalana be dia be. Fa voan-dalana inona ka? Akanjo maloto be ve sa le nasiso? Io indray tolotra an! Fa le volamena sy safira anie izany teneniko anao izany e! Io indray mino a! Tsy laitra mihitsy amin'ity tsongotsongo ity. Marary anie izany e! Efa eto imason'ny fianakaviana manontolo ve akia nareo dia mbola manongy ihany? Tssy! Hay, ity eto leva fa mangina aloha ianao ka. Ah, arahabaina ry izy roa. Marina tokantrano dia miteraha fitolahy fitovavy. Misaotra betsaka lesy a. Dia tongava soa koa ny andro malaza an'lisany sy rondro. Oay, fa angaha koa misy an'izany ka. Eh, tsy laingany izany ry Mino a. Nefa ho hita eo ihany e. Miankina aminy ihany mantsy io. Inona moa maharatsy an'izany e. Hitan-dry izany fa izao lesy e. Hum. Ity a, ito ny an'lah. Efa nafeniko tato mihitsy ity mba ho an'lah. F'inona lty ity? Le mafanafana lesy ity a! Sa moa. Ah! Azafady a! Efa fay aho, efa tsy hanao intsony. Zany ihany anie no nahavery antsika roalahy e! Anafarako fara manimby mihitsy io resaka toakatoaka io. Marina e! Zara aza tsy maty taniko. Hay ve mba tena efa niova tokoa ialahy ty e! Neveriko fa nivazivazy arako. Na hoe taitaitra fotsiny. Ah, tena fay aho. Tsara be lesy izany a. Fa zao lesy e. Miomàna elah a. Fa manomboka amin'ny herinandro io dia ho raisiko hiasa ato aminay elah. Zany a? Tena milay izany a! Fa asa inona anefa aloha ilay izy? Sao dia tsy ho haiko? Efa noteneniko an'lah lesy e. Hay! Tsy mitory tsy misy porofo anie zay e. Tsy tadidin'lah ve iny e? An? Aleo zany atao surprise indray rehefa tsy tadidin'lah ka. Eny indray ary ko, fa aleo aloha za handeha amin'izay fa iny avy iny koa rondro. Zay fa lasa. Ahoana ry bainina? Iza hono lesy izao no mameno an? Dia afaka firy ora izany ny torintsika e? Ohatran'ny 45 ity no mameno ao a. Aiza? Ein, de avy eo raha zany ba de zay vao ny antsika. Aleo ary aloha atoro kely ato anaty fiara ato e. Sady mba mijerijery vaovao koa e. Ie, za koa raha zany tsy lailay kely eto aloha ka. Sady mamakimaky gazety ihany. Hum, tena ary e. Dia mba tantarao ary ny vaovao an'lah ao e. Tsy afaka adiny iray ve lesy vao ho feno 45 sy razao ny baka? He, tanteraka ihany letsy ity ny fanirian'lah. Neveriko fa rediredy anie letsy ny tenin'lah tamin'ireny e. Le hoe inona moa lesy izany? Le hoe hanana fiara dia lah sôfera moa dia za receverako. Lakalaka tokoa ity ny fiainana e. Fa raha tsy very moa tsika sy elah sur zao mbola za maçon a, elah manoeuvre. Zany hoe nisy lafiny tsara ihany anie le nahavery antsika e. Zao tsika mitsam afaka mody isak'hariva. Eny e, zay aloha dia marina e. Fa oay, mijery an'lah anie ty amin'ny gazety ty e. Tratran'ny mpitandro ny filaminana avy any amin'ny faritra ny carrière iray fitrandrahana volamena tsy manara-dalàna. Marihina fa olona nalaina an-keriny avokoa ny mpiasan'ireo tsy mataho-tody tao amin'ity carrière ity. Nigazan'ny fanjakana moa ireo fitaovana rehetra nampiasainy tao ary nogadraina avokoa ireo lehiben'ny fitrandrahana tao. Nalefa nody avokoa ireo mpiasa nalaina an-keriny rehefa vita ny fanadihadiana azy ireo. Izay. Orbainina, tany amin'ilay nisy antsika mihitsy anie izany e! Tsara lesy izany a! Za koa anie ato vao nijery ny toerana misy an'ilay sary tany avoakan'ny internet e! Hein! Amby nge lah e! Avia lah raha hijery. Fa internet ahoana e? Amby e! Ao e! Io Google lesy e! Jereo ty, ity zao le carré raha. Dia ito le renirano fanivanana volamena. Dia ito le lalamby. Eny tokoa. Dia ity izany le honahona be. Lavitra ihany izany ny lalantsika izay an. Hum, raha naka aty anie izany tsika dia vetivety kely dia nahazo an'ity arabe ity e. Dia ity izany no tena lalana. An. Orizy mitram a! Miomàna nareo fa efa feno ny 45 a! Efa anareo zao fa raha zao mibako hono tsy handeha intsony. Ok ary e! Ndao hono lesy Raleva fa efa antsika izao a! Ao veloma ary ny fiara e! Very. Tantara nosoratan'i. Rabarinirina Ny Aina Erika.